Mpitsara toko fahadimy. Ary Debora sy Baraka zanak'i Abinoama dia nihira tamin'izany andro izany ka nanao hoe, Noho ny fitarihany lehibe tamin'i Israely sy ny fahazotoan'ny vahoaka nanolo-tena, dia miderà an'Andriamanitra. Mandrenesa ianareo, ry mpanjaka, mihainoa ianareo, ry mpanapaka, izao indrindra no hihira ho an'Andriamanitra. Hankalaza an'Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely aho. Andriamanitra ô, fony nivoaka avy tany Seira ianao ary nandeha avy tany amin'ny tany Edoma, dia nihorohoro ny tany, ary ny lanitra koa nitete, eny, ny rahona matevina nitete rano. Ny tendrombohitra niempo teo anatrehan'Andriamanitra, eny, na dia iry sy na iry aza teo anatrehan'Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely. Tamin'ny andron'i Samgara zanak'i Anata sy tamin'ny andron'i Jaela, dia tsy nodiavina ny lalambe, fa ny sakeli-dalana mivilivily no nalehan'ny mpandeha. Lao ny tany an-tsaha, eny, lao tamin'i Israely izany. Mandra-pitsangako Izaho Debora, eny, mandra-pitsangako ho reny teo amin'i Israely. Nifidy andriamani-baovao ny olona, ary tamin'izay dia nisy ady hatrany am-bavahady. Moa nisy ampinga na lefona na dia iray akory aza hita va teo amin'ny olona 40 tamin'i Israely? Ny foko mankasitraka ny mpanapaka amin'i Israely, izay nazoto nanolo-tena teo amin'ny vahoaka. Miderà an'Andriamanitra ianareo. Ianareo izay mitaingina boriky vavy fotsy, ianareo izay mipetraka amin'ny lamba fitoerana, ary ianareo koa izay mandeha amin'ny lalana. Samia milaza. Lavitra ny feon'ny mpandefa zana-tsipìka, dia eo amin'ny fatsakan-drano no iresahan'ny asa marina nataon'Andriamanitra, dia ny fahamarinany tamin'ny tany Israely. Tamin'izany dia nidina ny olon'Andriamanitra ho any am-bavahady. Mifohaza, mifohaza, ry Debora, mifohaza, mifohaza, ka mihirà, mitsangàna, ry Baraka, ento ny babonao, ry zanakalahin'i Abinoama. Tamin'izany dia nidina izay olo-malaza sisa mbamin'ny vahoaka. Andriamanitra nidina homba ahy, koa hamely ny olo-mahery. Ny avy amin'i Efraima izay miorina amin'i Amaleka dia nomba anao teo amin'ny firenenao, ry Benjamina. Avy tany Makira no nidinan'ny mpanao lalàna, ary avy tamin'i Zebolona ireo mitana ny tehin'ny mpifehy. Ary ny andrianan'i Isakara niaraka tamin'i Debora, dia Isakara sy Baraka koa. Nampandehanina nanaraka azy any an-dohasaha izy. Lehibe ny fiheverana am-po teny amin'ny sakelin-dranon'i Robena. Nahoana ianao no nitoetra teo anelanelan'ny vala, hihainoanao ny feon-tsodina any amin'ny ondry? Lehibe ny fiheverana am-po teny amin'ny sakelidranon'i Robena. Gileada nitoetra tany an-dafin'i Jordana. Ary nahoana Dana no nitoetra tany an-tsambo? Asera nitoetra tany amoron-dranomasina, ary teny amin'ny fitodiany no nipetrahany. Zebolona dia firenena nanao tsinontsinona ny ainy, na dia ho faty aza. Ary Naftalia koa. teo amin'ny fitoerana avo any an-tsaha. Tonga ireo mpanjaka, ka niady, eny, niady tao an-tanak'ireo mpanjakan'i Kanana, dia teo anilan'ny ranon'i Megido, tsy nisy volafotsy azony ho babo. Avy tany an-danitra no nisy ady. Ny kintana tamin'ny nalehany niady tamin'i Sisera. Ny ony Kisona nipoaka azy, izany ony ela izany, dia ny ony Kisona. Mandrosoa amin-kery ianao, ry fanahiko. Tamin'izany dia nikatrokatroka ny kitron-tsoavaly noho ny fihazakazaka, dia ny fihazakazaky ny maheriny. Ozony Meroza, hoy ilay anjelin'Andriamanitra. Ozony dia ozony ny mponina ao, satria tsy mba tonga hanampy an'Andriamanitra izy, eny, tsy nanampy an'Andriamanitra hamely ny mahery. Hotahiana mihoatra noho ny vehivavy anie Jaela, vadin'i Hebera Kenita. Eny, hotahiana mihoatra noho ny vehivavy mitoetra anday anie izy. Rano no nangatahin-dralehilahy fa ronono aza no nomeny azy. Teo an-dovian'andriana no nitondrany ronono mandry. Ny tanany nandray ny tsimanday ary ny tanany ankavanana nandray ny tantanan'ny mpiasa, dia namely an'i Sisera tamin'ny tantanany izy, ka nahavoa ny lohany. Namely mafy izy, dia nahaboroaka ny fihirifany. Teo amin'ny tongon-dravehivavy no niondrehany, nahalavoany ny amparany, eny, teo amin'ny tongony no niondrehany, nahalavoany. Teo amin'izay niondrehany no niamparan'ny fatiny. Tao amin'ny varavarankely no nitsirian'ny renin'i Sisera ka niantsoantsoany mafy, eny, niantso tao amin'ny makarakara izy hoe. Nahoana no ela izato kalesiny vao tonga? Nahoana no mitaredretra ny kodian'ny kalesiny? Izay hendry tamin'ny andriambaviny no namaly azy. Eny, ny tenany aza namaly hoe, Tsy efa mahita va izy? Tsy mizara babo va izy? Dia zazavavy iray na roa ho an'i Sandà, ary lamba samihafa volo ho babon'i Sisera, lamba roa samihafa soratra ho eo am-bozon'ny nahazo babo, ho levona tahaka izany anie ny fahavalonao rehetra, Andriamanitra ô! Fa aoka izay tia azy kosa ho tahaka ny masoandro, raha miposaka amin'ny heriny izy. Dia nandry ny tany 40 taona.